Mbola tsara antsika jiaby. Izy ity moa mihazakazaka ny toe-draharaha. Antsika hikoragna Madagascar fô. Mikoragna resaka événement misy amin'izao fotoagna zao io. Nagnamafy ny antso député Gascar sy zareo conseil municipaux ao Antananarivo mikasika ny hetsika ho atao amin'ny azafady hetsika ho atao amin'ny le 25 ho avy izao io. Nagnamafy Gasikara. Ka eto koa moa zaho satria io moa tanindrazagna iaraha-managna, firenentsika jiaby io. Magnamafy koa ny hafatra izay efa nalefan'ny mpikarakara ery Gasikara sy ery Baba. Mbola magnamafy koa za eto magnano antso avo amin'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Na le mipetraka Antananarivo na agny amin'ny faritra rehetrarehetra agny. Ho anao vahoaka izay mahatsapa ary izay iharany ny delestage, iharany fahatapany rano, manainga anao, manainga anareo, manainga antsika rehetra mba hitsangana amin'io le 25 io, hanehoantsika, hanehoanareo ny firaisankina, anehoagna ny tsy fahafaliagna mikasika ny fahatapahan-jiro sy rano. Satria io jiro tompoko zavatra anankiroa io ny fototry ny iveloman'olombelogno. Ny jiro sy ny rano. Efa tsy misy zavatra tsy mila jiro amin'izao fotoana izao. Ny karazagna regny sakafo isan-karazany satria ao ny zavatra congelé, simba. Avy eo avadibadika ny resaka fa hoe ah fanapozinana ara-tsakafo. Tsy misy fanapozinana ara-tsakafo zany. Fa ireny zavatra surgelé ireny azon'ny jiro tapaka lasa simba satria mi-decongèle izy avy eo mi-congèle indray mandeha, mi-decongèle simba, robaka, robaka ny fiharian'olona, robaka ny zavatra alafo, robaka ny appareil agnatin'ny tokantragno. Tsy zavatra tsy robaka. Rano, agnatin'ny telo andra misy tsy mahazo rano ny vahoaka malagasy. Mare jaly zegny ry havako aby, mare jaly zegny, agnatin'ny telo andro tsy mahita rano. Mare jaly zegny, tsy mbola nisy jaly karaha zegny. Izy ka tsika ndraiky inty mbola tsy mbola tsy taitry, mbola tsy maneho hatezerana. Fa mbola ampandriagna am blabla hoe mahareta kely, efa mitsakaraka vahaolagna mpitondra fanjakagna mahareta kely, efa tsisy mahareta zegny tompokolahy sy tompokovavy, eto eky tokony fotoagna lera. Fito taogno tsy mahita vahaolagna ny rano, fito taogno tsy mahita vahaolagna ny jiro, tsisy mahareta eky. Io karaha vady vady fa leo hisaraka io. Efa tsy azony tambitamby eky. Io boka vadiagna karaha zegny ataony. Karaha vadiagna foana izy hoe vadiagna karaha tegna fa leo hempaka. Na tambitambezinao na vanganao bohina izy fa tsy pody eky. Karaha iny koa baka io. Ataony zareo zao ny tambitamby, maraita kely, efa mitsakaraka vahaolagna, efa tsy azony tambitamby eky atsika, ampy eky zay. Ampy leo fampagnategna poakaty, leo vandivandy, ampy eky. Ka mitsangàna atsika jiaby, ampiatsika ny favohony hitariky. Amin'ny resaka délestage amin'ny fisiana rano. Efa tsy rariny intsony. Na olo zao fa tsy masaky mandeha mangery fotony efa tsisy rano agnatin'ny WC, efa tsy masaky mandeha mangery. Efa tsy possible zany raha tsy ary nisy. Ka ho za hoe antso avo ataoko ary ary fagnampin'izegny satria le raha le raha zegny mi-toucher tout le monde donc zegny magnano antso avo amin'ny olombelogno rehetra na maramila anao na sivily anao na directeur anao na iza na iza anao ary indrindra indrindra magnano antso avo aminareo mpitondra fivavahana Anareo boka mpitondra fivavahana fa le olo mivavaka ao vahoaka. Le vahoaka mivavaka ao izy tapaka jiro, tapaka rano, mijaly jiro, mijaly rano, sahirana. Ka raha tianareo ny vahoaka izay miangona aminareo, raha tianareo ny vahoaka izay taritinareo, mba magnaraha vahoaka, ampionareo koa vahoaka satria mba agnatiny mi-subir fahatapahan'ny jiro sy fahatapahan'ny rano ianareo mompera sy pasteur. Mba mitsangàna koa nareo satria ondrinareo ne le olona vahoaka 30 millions io e, ondrinareo e. Ondry ny agny amin'ny katolika, ondry ny agny amina protestant isan-karazany, ondrinareo, ampianareo ny vahoaka. Fa tsy hoe faly à l'eglizy mampagnategna fanjakan'ny lanitra, fanjakan'Andriamanitra. Ny vahoakanareo ambony tany aty fa mijaly rano, mijaly jiro. Ampianareo ny vahoaka. Agny ka fagnazava magnaraka agny ka mbola misy jiro, mbola misy rano agny an-dangitra agny, agny ka fagnazava. Fa ny eto ampianareo ny ondrinareo. Satria ho an'ny olo olo jiaby anareo ray aman-dreny mba tohananareo fa hoe tsy faly koa nareo pasteur, tsy faly nareo mompera fa maty jiro, mijaly ny ondrinareo. Ianareo mpandraharaha, opérateur économique, mitsangàna. Magnampia vahoaka satria vahoaka nareo. Ianareo étranger mipetraka Madagascar, miovoa ny trano ampio ny vahoaka satria rehefa mipetraka amin'ny toeragna anakiray na fotsy na mainty na chinois na vazaha na amerikana ce sont des peuples Malagasy mipetraka Madagascar, mitsangàna koa nareo jiaby maneho maneho fa tsy fafaliagna ny fahatapahan'ny jiro satria ireo mpitondra aby ireo mandeha amin'ny tany misy anareo agny tsy tapaka jiro agny. Mitsangàna nareo jiaby pour tout le monde ça, pour tout le monde satria fa tsy rariny, c'est la révolution fa tsy rariny. Ary ny nakam efa ambarako. Solution vlog tsotra ihany. Marina hoe fitakiagna ny jiro sy rano fa le i Andry Rajoelina fa tsy solution intsony. Régime hoentiny sy ny tsy Christian efa tsy solution intsony. Tsy azo antegnaina. Miala. Zany. Magnaraka. Hitako video nataony député ny Diego satria anakiroa izy zareo ao fa zokilahy Bora réglage. Tegna misaotra anao monsieur le député satria karaha igny ataon'ny député mahazo ny-draha. Na maro volagnan'olo mandalo à gauche à droite mba nisasanao hely izy tamin'ny kabarinao teo igny. Misaotra anao satria izy io ka raha ka tsara raha ka mety isaorana satria nilaza izy hoe amle tsy fanekeny ny fagnanaovagna zany hoe tsy haiko gymnase arena atao a Diego fa ho ravagny zegny stade municipal ary atao gymnase arena zegny niteny Bora Reglage hoe tsy manaiky an'izany satria tsy gymnase izy Ny raha ataontsika hoe mampijaly avoakan'i Diego fa jiro ndraiky rano. Bravo monsieur le député, zegny ny asan'ny maha député ary zegny ny andrasan'olo amin'ny député ka misaotra anao monsieur le député fa mahafinaritra ary tohiza satria raha manohy Ohatran'igny, raha mikatsaka ny mason'ny vahoaka, tsy maintsy derrière anareo foana, afaranareo foana ny vahoaka manosika anareo, manohana anareo. Fa ny fanjakana efa ho rava io, ny fanjakana fa tsy mahita hevitra io, mbola misolelaka ny mpisolelaka de vita de vita ka misaotra anao satria tsy ilain'ny vahoaka gymnase zany jiro ndraiky rano zegny le problème e hafa ny zavatra ilain'ny vahoaka hafa ny mahamaika ny mpitondra fanjakana karaha olo mamono lobaka anao mivolagna raha hafa amizareo raha hafa raha volagnin'zareo karaha iny Tsy besoin ny vahoaka zany no jeren'le mpitondra fa ny vantara hoe itsika no navita gymnase io non tsisy raha ilan'olo an'zany. Kibonazy mila voky, trahonazy mila mazava, mila miasa izy, rano andokisagna, rano isaigna, rano anasagna vody. Zegny raha tadiavin'olo zegny fa tsy gymnase zegny. Ah zalahy. Zaho koa zalahy tsary nahita fitorahana karaha ty a. Tsary nahita rango zay niaignako. Zao tsisy karazagna olo, tsy kôrakôran'olo tsy mivolagna hoe ah tsy mahasoa ny korontagna, tsy mahasoa, tsisy fa manao ezaka fitondram-panjakana. Angaha mahasoa ny vahoaka jiro tapaka io? Mahasoa ny vahoaka rano tsisy io? Non! Sezinareo atahoranareo tsao roso, tsao rongana, tsisy olo tsy mivolambolagna zao. Non! Efa tsy azon'ny tambitamby eky ndraiky anty. Non, tsy azon'ny tambitamby. Ary ze gasy mbola voarebireby, voarebireben'ny mpitondra, voalavage de cerveau tsy sandra mampanjary izy. Zay edy raha volaniko e. Ze gasy mbola voarebirebin'ny mpitondra, mahazo vola agny sy ny tariny adigna jaly tsy saina mampanjary izy. Olo fa reraka. Reraka. Diego ndraiky naty zala, ndraiky naty. Anareo misy vola agnamboaragna gymnase, mpiasan'ny secret mijaly, secret maty. C'est la honte pour nous, atsika vavahatra, la honte. Premier ministre zany olo avy amitsika agny, avy avaratra, secret maty. Nefa rahalahy ny directeur ny secret. Averiko ndraiky, premier ministre olo avy amitsika agny, rahalahy ny directeur secret, secret maty. C'est la honte ça. Jusqu'amin'ny université Diego ry mbala anabavin'ny zareo nitantagna zo agnatin'ny firy taogno firy taogno. Université maty. Averiko ndraiky. Jusqu'à université Diego anabavin'ny zareo anabavin'ny Cheikh Christian nisahagna université io tary tagnatin'ny taogno taogno Manorohanta Cécile. Université maty. Tout en ruine. Asa iza zao i rahalahy Dalvis nivolagna hoe sort-ny 11 candidats mitovy amin'ny université-nay. Ahoana université-tsika ao zandry lahy? Na prison mbola manjary? Non, c'est inacceptable. Non, tsy zavatra ilagna, tsisy raha ilagna fitondragna ty, tsisy. Tegna déçu ary ary tegna empaka, tsisy raha ilagna fitondragna ty, tsisy. Tsisy. Ary fa naveriko, miangavy anareo a, mba basy le fisolelagna hoe ah fa magna afody vavanareo. Fotony ny vahoaka ka zalahy tegna fa débordé, anareo nge cible voalohany, anareo be vava miaroaro satria vahoaka fa tezitry, anareo mbola mankadala vahoaka. Vahoaka fa tezitry, tsy mila, tsy mila. Zay. Allergique mihitsy, allergique ny Andry Rajoely zany a. Zay. Efa tsy mila an'izany olona, tsy mila. Mety sa tsy mety, eh, ekena sa tsy ekena? Non. Ka mitsangàna olo jiaby mba hivitany io. Fa izy ka mbala hoe idoko agnino tsy maintsy ampihorohoro foana zareo hiteny hoe aa hetsika tsy nahazoagna lalagna, tsy mahazo alalagna, tsy mbola nisy ny grève nangataka lalagna zegny. Nangataka lalagna ve i Andry Rajoelina tamin'izy nagnongana Ravalomanana? Tsy nangataka lalagna izy. Leranao magnano raha tsy manjary olo ty grève ke mila mangataka lalagna? Mais non. Tsy mila mangataka lalagna zegny. Fampilazagna ny atao. Ary ataontsika, atao ataovanareo disavarin'ny disavarin'ny kalo adala zegny. Leonka tsy foaka tsy miala eo. Misy agnarany magnagny baka kalo agnarany zo adala. Izy mandisa vary. I tsy miala eo lenka tsy foaka. Atao ataova kara zegny. Lenka tsy foaka tsy miala eo. Zay. Atsika tsy vory koa tsy miala eo rô io. Olo hempaka. Zay. Olo mangia agnatin'ny taogno taogno ankalifahigny, ah tsy vita agnatin'ny tsotampolo taogno, ataoko agnatin'ny dimy taogno, za tsy boa za tsy hiala eto raha tsy mahita solution, afaka telo herignandra fa mandeha ny jiro, afaka enim-bola valo volagna tsy misy tsony ny delestage, rien n'a changé. Olo fa tsy mila. Azo. Zegny edy ninakahy e. Azo. Tafandriamandry aby antsika jiaby. Amin'ny magnaraka koa. Marigny mety mbala misy te hikoragna fa Izy moa zegny. Ya, marigny zegny, misy mivolagna ato hoe magnamboatra prison io mahameky izy, oui, zegny bôka le volagniko zegny, magnano raha tsy ilain'ny vahoaka, magnamboatra prison, atao magnara-penitry. Za teo efa nivolagna hoe bonne nuit aby fa za namaky commentaire igny karaha nisy raha Ino nampitana za io ko marigny zegny, zegny le volagniko le besoin ny vahoaka tokony igny no tanterahigny fa niny zareo ze raha eritreretin zareo agnatin'ny lohandreo ao, prison marigny ilaigna ny prison fa tsy io laharam-pahamehana an, efa nisakanan'olo téléphérique zegny. Combien de millions d'euros téléphérique tompoko lahy sy tompoko vavy mahavaha olana jirama zany agnanaovagna karazagna hoe le fomba rehetra mba ahafahan'ny jirama miarigny vola be nge tsy haiko 161 millions de d'euros be 180 millions d'euros téléphérique vola be nge zany mahavaha olana ny jirama zany fa tsy rarahigna Ny sakanana fa tsy mety. Ary zay vao za mivolagna hoe ianareo zay mpagnaradia ny filoha Andry Rajoelina mihitsy ny tegna mpamadika tanindrazagna.